Hafatra ho an'ny boakely teto an-tanàna, eto amin'ny microphone zaho mi-cause lisany hoe teo lisany de teo za, raha tsy teo za tsy teo lisany ah zao ary. Aiza Rahoto tairo za ampianaro mandre maiky ampio anaty mozika ary zoky miangavy jereo akaiky ny akama rehetra nampiana de nanome toky fa tsisy fainty nefa vao nalaza kely de zany lazainy fa gisa mainty. Hoano ny maloto be ray pô tapero daholo ry nego raha mbola mitady de aza ampino ndana aloha rariny ao am WC de iza ny WC de za zany sase elah zao tay kely de za zao tay be tay be enao zao mipelaka miariary a satria avy nitsetra botary a enao zao mipelaka miariary a satria avy nitsetra botary a mody frera be a lisany. Aza mody miteny hoe frera be a lisany. Mody bro, mody bro, mody bro. Mody bro, mody bro, mody bro. Mody frera be a lisany. Aza mody miteny hoe frera be a lisany. Mody bro, mody bro, mody bro. Mody bro, mody bro, mody bro. Zao fotsiny e. Tsisy akama atokisana zany, ny akama mpamadika daholo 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 ein! Aleo tohizako kely ohatr'izao ary le izy, ohatran'izao indray ary hoe. Sokafo ny sofina, henoy dia rehefa tsy faly mipotsina, tena mba ndikinafy fa fady aminay no mitakosokosona, manely tsaho am-pokona, hoe za olona eny tsotsofina, nefa vao omeko lamosina, avy hatrany tonga dia mitrosona. Aleo ny tantara ny tsara, aleo zay nakopy ny teny. Fa mbola isaorako foana e, na dia efa nanompa reny. Bobaka be ny boakely, nitezatezaina teny. Raha vao ahitan-tantely, dia ianao indray ny fokeny. Ianao indray ny fokeny, ianao indray ny fokeny. Ianao indray ny fokeny, ianao indray ny fokeny. Iza? Ianao indray ny fokeny, ianao indray ny fokeny. Ianao indray ny fokeny, ianao indray ny fokeny. Mody frera be a, lisany. Aza mody miteny hoe frera be a lisany. Mody bro, mody bro, mody bro. Mody bro, mody bro, mody bro. Mody frera be a lisany. Aza mody miteny hoe frera be a lisany. Mody bro, mody bro, mody bro. Mody bro, mody bro, mody bro.